Ny lalàna sy ny didim-panjakana misy no ahafahana mamerina fifidianana amin'ny ampahany ho an'ny solombavam-bahoaka. Ireo distrika 5700 izay nivadika ho farim-pifidianana dia tsy maintsy ananana olom-boafidy eny anivon'ny parlementa. Ny fifidianana nofoanana ihany anefa no averina ka tsy misy miova ny singa rehetra anatanterahana azy. Ary amin'izay fotoana izay dia le kandidat teo ihany anefa no afaka miverina milatsaka indray fa tsy hoe misy fifidianana hafa ao atao ndray dia afaka mandrotsaka kandidatura ndray zay mbola te handotsaka tsy izay a ny amin'ilay antsoina hoe élection partielle fa dia famerenana ilay fifidianana teo ny kandidat teo ihany ny bulletin teo ihany ary ny mpifidy teo ihany no anaovana an'izay fifidianana averina zay. Ny fitsarana manokana amin'ny sanany fifidianana no mahefa andraifanapaha-kevitra ho amin'ny fifidianana amin'ny ampahany. Miankina amin'ny lanjany tsy fanaraha-an-dalàna eo ampelatanan'izy ireo no amaritana izay. Misy ihany koa ho fanafoanana hafa saingy tsy hamerenana fifidianana izany. Le hoe fanafoanana ny isam-bato dia tsy manafoana an'ilay fifidianana izay fa dia zay vato nifoanany CES no miala dia zay isam-bato siseho izany no hijerena hoe izy ary no mandresy. Ny amin'ilay faharoa ndray le hoe raha misy n'ilay disqualification nefa nyliana kandidat dia tsy manafoana an'ilay fifidianana ihany koa izay fa dia ilay kandidat voahilika no miala dia ny kandidat ambiny eo no jerena hoe izy no mandresy. Tsy voafaritra anatin'ny lalam-pifidianana misy ny fiheptoana ahafahana manao fifidianana amin'ny ampahany ho an'ny solombavam-bahoaka. Asa hafa miandry ihany koa araka izany ny famaritana izay fiheptoana izay.